Na i Bela sy na i Maminitina dia samy vehivavy tena mahavariana. Eny samy kanto, eny samy soa, ny momba azy ireo voatazara avokoa. Fa i Tongatonga e, zanak'i Ngarafatra, sady ngoza be izy sady kobe tratra, tsy misy tarehy. Tsy volon'ny vatafiny izy kosa ve fa kozatra ny vatiny. F'ireo olona voalazako ireo dia inoako fa tsy fantatrareo fa satria irain'dala marina izany. Matoa ao ny tantara. Olon-kafa indray izao tiako tenenina. Eto izy izany fa Ramadalenina. Izy io indray ty karazan-dahy. Ko tsy nahagaga raha niteraka vazaha. Lay tena kanto, tena mahavita azy. Lay tiako indrindra kiala Françoise. Fa ny tsy tiako, ny tsy tiako amin'ny toetrany dia izao napetrapetrany ankehitriny izy indray nitsisika nefa izaho tsy dia marisika fa satria nosoloko izy nosoloko an'i Madame Edvizy. Asa izany na marina, asa izany na tsy marina, mbola saro-pantarina. Asa izany na marina, asa izany na tsy marina, mbola saro-pantarina. Dia mitondra i, mitondra ilay sy ny tantara, ka olon-kafa indray izao no tiako ambara. Raha vao mari. Natsaka rano hatramin'izao tsy tonga ato an-trano fa mba nankaiza e, nankaiza tokoa. Hay nivaro-tena niaraka amin'i Mbolasoa ilay vehivavy tena midikizo voarebirebin'i Dada Ilemizo fa reo olona voalaza ireo. Ndeha inoako fa tsy fantatrareo fa satria iray ny zalahy marina zany fa tanio Benoit fa saika adino lay dada fara lay tsy eo intsony Saïd Omar izy io indray vadin'i Mamalenina. Ilay vehivavy natao zezarenina. Papapapara. Tapitra tompoko.